Indray andro sendra tao Ambovombe aho raha tsena ny andro. Vehivavy maromaro izy no iray toerana samy nitondra akoho amam-borona amidy avokoa. Nanatona ilay Antandroy vavy iray aho dia niady varotra ny akohony. 17 ny farany raha hividy ianao, hoy izy. 15 ny sahiko, hoy aho. Hum, tsy atao, hoy izy. Na ny 20 nanombanany azy tamin'ny voalohany aza efa tsy vidiny mihitsy, saingy efa nentin'ny saina zatra mpanararaotra sy tsara tefy tao anatin'ny fianakaviana mpanambaka ka tsy maintsy niady varotra ihany. Natolotro azy ny vola 20 dia namerenany ariary dimy. Tsy niteny aho fa nataoko am-paosy haingana ny famerim-bola. Fanambakana, fanararaotana. Fantany ve ny isan'ny vola? Ary firy no tahaka ahy mivelona amin'ny fanararaotana ny fahabadoan'ny namany sy ny fitsentsefana ny ran'ny mpiray firenena aminy?